Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana hatrany ny habaka ho an'iny ilany avaratra andrefana, ny ilany atsinanan'ny nosy ary koa ny afovoan-tanin'ny nosy iny. Raha ao anatin'ny roa andro ho avy dia mbola hibahan-toerana hatrany ny oram-baratra amin'iny tapany avaratra sy ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsinanan'ny nosy iny. Ny ilany andrefana sy atsimo andrefana kosa indray dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Farany andron'ny zoma kosa indray dia somary ho maina kokoa ny ilany atsinanana fa ny ilany afovoany andrefana kosa indray no ahitantsika an'izay oram-baratra izay. Ho hitantsika miandalana eo moa ny antsipirian'izay Mety ho toetry ny andro izay. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia ny andron'ny zoma dia hisy ny fidinany ny maripana ambony ao an'iny ilany atsinanan'ny nosy iny iray manontolo. Fa mahakasika ny mety ho toetry ny andro rahampitso maraina ary dia andrahona amin'ny ankapobeny ny tapany avaratra, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsinanan'ny nosy iny. Mety hisy ny orana tandrifindrahona vitsy ny vao maraina ho an'ny faritry Boeny, Betsiboka, ny atitanin'i Melaky, ny ilany atsinanan'i Analamanga ary koa manodidina ny Ambanja sy ny morontsiraky ny faritra Sofia. Ny ambiny moa dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko. Raha ny tolakandro kosa indray dia anorina tandrifin-drahona mety arahan-kotroka ny distrikan'i Ambanja, ny faritra Sofia, ny ilany atsinanan'ny Nosy iny, toy izay koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny ilany atsinanan'ny faritra Betsiboka. Andrahona moa mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any atitaniny atsimo andrefana, ny faritra Androy ary koa Anosy. Ny ambiny moa dia hijanona ho maina hatrany. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso manodidina ny 16 hatramin'ny 30 degre ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 33 degre ny ilany atsinanana, raha toa ka 31 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 36 hatramin'ny 37 degre moa ny maripana ambony ho an'iny atitany atsimo andrefana sy atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha mahakasika ny mety toetry ny andro ny andron'ny alakamisy kosa dia andrahona ihany amin'ny ankapobeny ny tapany avaratry ny nosy iny. Mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy ny vao maraina fa ny tolakandro kosa dia anoram-baratra ny ilany avaratra andrefana, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny faritra Alaotra Mangoro ary koa ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo. Ny ilany andrefana sy atsimo andrefana ary koa ny ilany avaratra atsinanana moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy manodidina ny 15 hatramin'ny 29 degre ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 32 kosa ny ilany atsinanana. Ny ilany andrefana moa dia manodidina ny 32 degre ny maripana ambony. 36 hatramin'ny 37 degre kosa ny maripana ambony ao an'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Ny andron'ny zoma kosa indray dia saika ho maina amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanana sy ny tapany atsimon'ny nosy fa ny ilany andrefana kosa dia hisy ny orana tandrifin-drahona mety araha-kotroka ny faritr'i Melaky, ny faritra Bongolava, ny ilany andrefan'ny faritra Vakinakaratra ary koa ny ilany andrefan'ny faritra Analamanga. Mety hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona indraindray manodidina ny Ambanja sy ny morontsirak'i Sofia. Amin'ny ambiny moa dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma manodidina ny 16 hatramin'ny 28 degre ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana raha toa ka manodidina ny 32 degre hatrany ny maripana ho an'iny ilany andrefana iny. Manodidina ny 35 degre moa ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Sofia. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.